Ny fiangonana fjkm Ambatomitsangana Fanantenana La Haute Ville moa no fiangonana anisan'ny zokiny indrindra raha eto Madagasikara. Tao tokoa mantsy no fiangonan'ny mpanjaka Radama faharoa sy Rasoherina fahizay. Mankalaza ny jobily faha 150 taona niorenany ary ity fiangonana ity amin'izao fotoana izao. Dia lehibe niainga teto Anatirova nankany amin'ny fiangonana no nentina nanombohana ny andro omaly, izay nankalazana ny jobily faha 150 taona niorenan'ny fjkm Ambatomitsangana Fanantenana à la Haute Ville. Dia be ho fanamarihana fa tato amin'ity fiangonana ity no niangona ireo mpanjaka fahiny, olona antsoina hoe Ratsitohara Raphaël ary no nanolotra ny tany ny taona 1863 mba hanorenana ity trano fiangonana ity. Fankalazana ny faha 150 taona niorenan'ny fiangonana fjkm Ambatomitsangana Fanantenana Haute Ville ao anatin'ny synodam-paritanin'Antananarivo Atsimo. Feno izany taon-jobily izany ity fiangonana ity satria tamin'ny taona 1863 izy niorina dia hatramin'izao 2013 izao izany feno izany taona izany. Ity fiangonana ity mbola tsy niorina akory ny fiangonana Anatirova dia tato anatin'ity fiangonana ity ny mpanjaka rehetra no tonga nivavaka tato ary misy seza mihitsy ary ipetrahan'ny mpanjaka izay akaikin'ny pilipitra ao izany ilay izy izay mbola ao hatramin'izao, tehirizinay mihitsy izany. Dia izay no tena manamarika azy, Mpanjaka Radama ii sy Rasoherina izany no nanorina izany fiangonana izany. Dia ny pai-bato izany hoe ny vodirindrin'ny fiangonana ambany io aza dia mitovy ny rafi-bato ao anaty rova. Izay no mampiavaka azy anankiray. Koa ny latabatra masina dia misy nangalana tahaka tao anaty rova, tao anatin'ny rova ihany koa izay misy hoe Jesoa Mpanjaka. Fa aoka handroso ho amin'ny tanteraka isika. Io kosa avy eo no lohahevitra nitondrana ny fotoam-pivavahana izay niarahana tamin'ireo zanaky ny Fiangonana sy ny zanak'Ampielezana. Ny Mpitandrina Rabelison Harimanitra Manassé, filohan'ny Synodam-paritany Antananarivo Atsimo kosa no nitory ny teny. Amin'ny maha trano fiangonan'ny mpanjaka fahiny azy moa dia mbola hita teto ny seza fipetrahan'izy ireo. Tsangambaton'izao fankalazana izao kosa ny trano vadim-piangonana. Ny fiangonana fjkm Ambatomitsangana Fanantenana La Haute Ville izay anisan'ireo zokiny indrindra raha eto Madagasikara.